Izy no Jesosy, ilay zanak'Andriamanitra sy mpamonjy izao tontolo izao. Jesosy dia teraka tao Betlehema ary lehibe tao Nazareta, izay nitombony fahendrena sy nankasitrahana ny Andriamanitra sy ny olona. Izy indray no Jaona mpanao batisa. Tian'Andriamanitra tamin'ny fony rehetra Jaona ary nilaza tamin'ny olona rehetra fa ho avy tsy ho ela mpamonjy izao tontolo izao. Nanao batisa olona tao a Jordana Jaona. Indray andro Jesosy dia tonga teo amin'ny renirano io mba hanaovany Jaona batisa azy. Niezaka nanda azy anefa Jaona, sainga hoy Jesosy, tsy maintsy ataonao izany satria izany ny sitrapon'Andriamanitra. Nataony Jaona batisa ary Jesosy. Rehefa nivoaka avy tao amin'ny rano Jesosy dia hitany Jaona ny fanahy masina nidina teo ambonin'i Jesosy tamin'ny endriky ny voromailala ka nankeo aminy. Nisy feo avy tany an-danitra nanao hoe, ity no zanako malalako izay fifaliako. Ary fantatra Jaona avy eo fa izy no andrasany rehetra. Izy no lehilahy novidian'Andriamanitra izay hanaisitra ny fahotana izao tontolo izao.